Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 15 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 16 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mitoetra hatrany ny alon-drano avy atsinanana, any amin'ny morontsiraka atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra anio zoma 14 jona hatramin'ny rahampitso sabotsy 15 jona maraina ny eo anelanelan'ny Tanjony Vohimena sy Mahanoro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano manomboka eo amin'ny Tanjony Vohimena hatrany Mahanoro. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomy hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja andinina ny 2 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Sainte Marie, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, hihena miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana, ka hanodidina ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Hisy alin-drano avy atsinanana. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny-mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra ny any atsimon'i Maintirano. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra.